Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankafaliana hatrany manoloana anao ny mety toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka indray. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay dia tsara aloha manamarika fa ny fisian'ny rivodoza ato amin'ny ranomasimbe Indiana Beky moa izany dia raha nisokajintsika tao anatin'ny sokajy cyclone tropical izy tamin'ny omaly. Ho an'ny anio kosa anikeo maraina dia nitombo izay hery izay dia cyclone tropical intense izany no misy an'izay sokajiny izay amin'izao fotoana izao. Mahery vaika fa na izany ara dia tsara koa ny manamarika fa mbola any amin'ny maherin'ny 2000 kilometatra miala ny morontsiraky ny nosy no misy ny foibeny. Tsy hakasika ny tsy hisy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara araka izany ny fisiany raha ho an'ny 3 andro manaraka. Toraka izany ihany koa dia mbola tsy misy fiantraikany eo amin'ny alon-drano raha ho an'ny morontsiraka manodidina ny Madagasikara. Mahakasika ny Madagasikara kosa dia ny oram-baratra no mitoetra aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy manontolo iny ho an'ny alatsinainy sy ny talata. Raha toa ka mihena izay raha ho an'ny tontolo andron'ny alarobia saika mivangongo aty amin'ny avarany andrefan'ny nosy. Velantsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay ho an'ny rahampitso maraina dia misy tandrifindrahona sisa no tandrifindrahona aty amin'ny morontsiraky ny Boeny sy Sofia sy Diana aty, fa ny ankoatr'izay dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitoetra ny oram-baratra aty amin'ny andrefan'ny nosy manontolo sy ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, tafapakatra aty amin'ny tapany avaratry ny Anosy sy Androy aty. Ho an'ny aty amin'ny avaratra andrefana kosa dia misy tandrifindrahona mety hanakotroka hatrany koa morontsiraky ny aty amin'ny tapany avaratr'i Sofia, mahazo ny Ambilobe iny, Nosy Be, morontsiraky ny Diana. Ny ankoatr'izay mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tombatombana ho an'ny maripana ho an'ny alatsinainy manodidina ny 30 degré celsius ny mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, raha toa ka manodidina ny 31 ka hatramin'ny 34 morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra aloha dia aty manodidina ny atitaniny atsimo andrefana 36, Mahajanga koa sy Antsohihy, ary aty amin'ny tendry avaratra dia 36 degré celsius. Ho an'ny tontolo andron'ny talata kosa indray dia mbola hita taratra hatrany ny oram-baratra ho an'ny ilany andrefana manontolo ka hatraty amin'ny atsimo andrefana, Androy, Anosy iny. Ny ilany andrefan'ny afovoan-tany dia mbola tafiditra ao anatin'izay ny ilany andrefan'ny Betsiboka sy ny faritra Boeny. Tarifindrahona dia mbola misy hatrany ny aty amin'ny morontsiraky ny Diana sy Sofia, mandrahondrahona aty amin'ny afovoany atsinanan'Nosy any. Ankoatr'izay fandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny mahakasika ny maripana ny talata dia midina kely raha ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 29 degré celsius, 31 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka atsinanana, 31 mihoatra ihany koa ny morontsiraka andrefana, tafakatra hatramin'ny 38 any Mahajanga any. Amaranantsika an'izay dia ho an'ny tontolo andron'ny alarobia misy ny tandrifindrahona ny takariva aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sofia, ny faritra Boeny, atan'ny Sofia sy ny ilany andrefan'ny Betsiboka sy aty amin'ny Bongolava sy Miandrivazo iny. Ankoatr'izay kosa dia fandimby ny rahona sy masoandro mandrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny nosy. Maripana ho an'ny alarobia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany. Manodidina ny 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mahajanga hatrany aloha mafana indrindra 37 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao manaraka indray ary veloma tompoko.